Salamo fahadimampolo amby zato. Haleloia farany. Aleloia! Miderà an'Andriamanitra eo amin'ny fitoerany masina. Miderà Azy eo amin'ny habakabaky ny heriny. Miderà Azy noho ny asany lehibe. Miderà Azy araka ny habean'ny voninahiny. Miderà Azy amin'ny fitsofana ny anjomara. Miderà Azy amin'ny valiha sy ny lokanga. Miderà Azy amin'ny amponga tampaka sy ny dihy. Miderà Azy amin'ny zava-maneno tendrena sy ny sodina. Miderà Azy amin'ny kipantsona maneno. Miderà Azy amin'ny kipantsona tsara feo. Aoka izay rehetra manam-pofonaina samy hidera an'i Jehovah. Aleloia!